Hitantsika ombieny zegny ny asa ataon'ny filoha Andry Rajoelina, izay filoha mpanorina anty ny antoko TGV ary mpanorina koa ny IRD. Mba hahafahantsika zany hanohana, hametraka zay fitohizan'ny fanohanana ny filoham-pirenena zay, izahay membre ny IRK IRD eto Nosy Be dia manentana atsika jiaby eran'ny Madagasikara mba hifidy ny lista izay atolotry ny IRD eran'ny Madagasikara. Ankoatran'izay moa zany, indrindrandrindra fa ny lista izay atolotry ny IRD aty afaritanin'ny Antsiranana, dia miangavy ny mpifidy grands électeurs mba hifidy izay lista atolotry ny IRD aty amin'ny faritany Antsiranana zay, indrindra moa fa izahay aty amin'ny IRD aty Nosy Be dia mametraka manentana manokana amin'izay fanohanana ny lista atolotry ny IRD zay.